Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 24 aogositra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 25 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa entanina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo hatrany. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana miatoato ny vao maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 35 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja, 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato any avaratr'i Toamasina, ho maina any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra.